Ivanai masinavi midine avi midina Ivanai masinavi midine avi midina Orraini yuri avi bizarazara su avi Ripanulu chaina avi midina Ivanai masinavi midine avi midina Ivanai masinavi midine avi midina Mpanavitra ary mpanamasina anay mivory eto izahay mba hihaino izay ho lazainao aminay. Andriamanitro, mangataka aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izahay mba ho sokafy ny fanahy masina ny fonay, mba hiasan'ny teninao ao am-ponay ahatonga anay hibebaka noho ny ota nataonay, ka mba hinoanay an'i Jesosy na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana, ary itombonay hiatsara isan'andro isan'andro amin'ny fitondran-tena masina ho henonao ny izany ry Andriamanitro sy ho tanterahinao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Aoka hivavaka isika rehetra. Misaotranao izay ry Andriamanitra ray tamin'ny nandranao an'i Jesosy Kristy izay nijaly niaritra ny fahafatesana ary nitsangana tamin'ny maty mba ho famonjena anay mpanota. Ary misaotranao izay Jesosy Kristy tamin'ny nandranao ny fanahy masina mba hahatonga anay hahafantatra ny filazantsara velona dia ianao Jesosy zany. Ary misaotranao koa ry fanahy masonao tamin'ny latsanao ka nanorenanao ny fiangonana kristianina mba hahafantaranay tokoa fa Jesosy no mpamonjy anay. Misaotranao zahay fa na dia teo koa aza ny arety mandrinkana izay mbola mamely mandraka ankehitriny dia mbola
menao tombonandro zahay ary afaka mifandrefeo mandre ny teninao masina, ko dia mangataka aminao zahay, tazomy ao aminao mba tena hiray aminao ilay fototra, ilay tena voaloboka izay sampany dia tsy iza fa ny mino tsirairay avy, ny kristianina tsirairay avy. Hatsapa tokoa fa ny teninao no manadio anay, ary zany teninao zany no manolotra fifaliana, ary ny teninao no miaro anay amin'ny fahotana ary manolotra famelan-keloka ho anay. Dia manamasina anay ianao ary fanahy masonao amin'ity andro androany ity. Eny, ho mandrakizay koa mba ho masina ho anao zahay, satria miray aminao Jesosy ilay tena voaloboka. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny voalohan-teny ry havana dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika amin'izay ahazoantsika ity andro ity, andro Pentekosta, izay ahatsiarovana indrindra ny latsan'ny fanahy masina ka niorena ny fiangonana kristianina. Miarahaba antsika velona hatrapamonjena, mifandrefeo ary mifampirary soa koa mba ho fiainana tena miray amin'i Jesosy tokoa ny fiainantsika araka izay tarihan'ny fanahy masina antsika, ary koa mba ho lavitry ny aretiny mandoza dia ny Covid-19 ane ny fiainantsika tsirairay avy. Izay no ela fa ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho toriana amin'ity alahady ny Pentekosta ity dia hitantsika indrindra ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona 5:12 ny 1 ka hatramin'ny 11. Filazantsara araka ny Jaona 5:12 ny 1 ka hatramin'ny 11. Filazantsara araka ny Jaona 5:12 ny 1 ka hatramin'ny 11. Rehefa hitantsika izany dia ho renesintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Izao no tena voaloboka, ary ny raiko no mpamboatra. Ny sampana rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampana rehetra izay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Efa madio rahateo ianareo no ny teniko izay nolazaiko taminareo. Tomoera amiko ary izao aminareo. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izao no voaloboka. Ianareo no sampany izay miray amiko, ary izao ao aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy miray amiko dia arineny ivelany tahaka ny sampany izy ka malazo, ary angoniny izy ka atsipy ao anaty afo dia ho may. Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona fa ho tonga aminareo zany. Izany no ankalazana ny raiko mba hamoaza anareo be ka ho tonga mpianatro ianareo. Tahaka ny tiavany ray ahy no ny tiavako anareo. Tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Raha mitandrina ny didiko ianareo dia hitoetra amin'ny fitiavako tahaka ny tandremako ny didiny raiko sy ny toerako amin'ny fitiavana. Izany zavatra izany dia efa nolazaiko taminareo mba ho aminareo ny fifaliako, ka ho tanteraka ny fifalianareo. Teninao zany ray masonao ko malamasinana ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Amen.
ry fiangonana malala ampitomboina aminareo mandrakarivana eny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tsy haiko raha mbola tadidiny maro eny fantatry ny tanora ankehitriny koa na mba efa reny ny teny hoe mihafatra. Mihafatra. Inona no atao hoe mihafatra? Amin'ny fotoana inona no mihafatra ny olona anankiray? Vanim-potoana fametrahana hafatra lehibe no anaovan'ny ray aman-dreny matetika ny hoe mihafatra. Ohatra, rehefa ambavahoana ny fahafatesana ka mbola afaka miteny ilay ray aman-dreny dia izao mihafatra izy. Ary fotoana sarobidy ho an'ny taranaka amintsika malagasy ny hoe mihafatra ny ray aman-dreny. Ary indrindra izany teny avy amin'ny ray aman-dreny izany dia tena fikiritsika mafy, tazomina tsara mba tsy hivadika amin'izany ny fiainana sy arak'izay teny ambarany. Ary indraindray aza dia atakalin'ny olona ny soratra masina na ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa ny ray aman-dreny no miafatra dia ino no tadidy? Zao no afatry dada, zao no afatry mama tamin'ny fahavelomany. Jesosy koa miafatra. Satria ny Jaona 5:10 dia fotoana melohan'ny fijaliana sy ny fahafatesan'i Jesosy. Radinihana akaiky. Ary ny endrika isehoany zany hafatra apetraka Jesosy zany ho an'ny mpianany dia misy teny imperativa maro ato. Tomoera amiko ary izao ao aminareo. Zay anankiray. Dia hoy koa izy ao amin'ny 9:3 zay, dia miteny izy hoe tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Imperatif zany. Izany hoe mandidy Jesosy ary miafatra izy. Fa zava-dehibe zao zavatra teneniny zao. Zavatra anankiroa no misongadina. Dia hoy izy, efa madio raha teo ianareo no ny teniko izay no lazaiko taminareo. Izany hoe ny tenin'Andriamanitra dia manadio. Zay anankiray. Fa ny teny anankiray koa izay tsy azo atelina amin'izao tenin'Andriamanitra izao dia hoe izany zavatra zany dia efa nilazako taminareo mba ho aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo. Zany hoe ny tenin' Jesosy dia manolotra fifaliana. Fa amin'izany rehetrarehetra zany dia asongadiny fa izy Jesosy no tena voaloboka. Ary izay miray aminy dia iny fa tsy mba malazo. Ary ny sampana izay tsy miray aminy dia indry fa tsy maintsy malazo izy ary atsipy any anaty afo. Ohatra zany. Lazain'i Jesosy zany. Izay rehetra miray amin'i Jesosy dia indro fa mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary zany tenin'Andriamanitra izany no mitondra fahadiovana ho azy. Ny fahadiovana lazaina eto dia tsy hafa fa famelan-keloka. Ary amin'ny teny hoe famelan-keloka dia tsy hafa fa tsy miaina amin'ny fahotana. Io ambaran'ny Jaona 4 rehefa niresaka tamin'ilay vehivavy tao Sikara Jesosy. Ary
vehivavy janga izay mipotsipotserin' Jesosy ny fahotany no lazany ampahabe maso, zao ny fahotanao, zao ny fahotanao. Fa izao mandehana aza manota itsony. Ny olona mibebaka de izao madio izy ary tsy miaina amin'ny fahotana koa. Ary izany no vokatry ny tenin'Andriamanitra. Zay rehetra tsy miray am' Jesosy, ilay tena voaloboka de indry fa tsy maintsy lazoy ny fahotana izy ka mizotra amin'ny fahafatesana. Lazoy ny fahotana izy ka indry fa tsy maty sady tsy velona. Ao amin'ny fiangonana raha lazaina amin'ny teny hafa de zao rehefa ao am-piangonana izy na rehefa miaraka amin'ny vondrona kristianina izy de tena mba kristianina koa, fa rehefa miaraka amin'ny jentilisa izy na ireo tsy mino de indro fa miariary koa ny fahotana. Rehavako malala andro pentekosta ny andro androany, andro fitenena ny fanahy masina, filazany ny fanahy masina fa Jesosy ny tompo ary izy ny tena voaloboka koa miraisa aminy ianao. Miavatra Jesosy aminao, tomoera amiko ary izao aminareo. Fa tahaka ny sampana zay tsy mahay mamoha ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, raha tsy miray amin'ny Jesosy isika de indro fa miaina amin'ny fahalotoana tokoa ka tsy miaina amin'ny fahadiovana. Raha tsy miray am' Jesosy isika de izao tsy mahazo famelan-keloka, ary zany fahotana izany indrindra no mitarika atsika ho amin'ny fahafatesana ka malazo ara-panahy isika. Fa am'ty andro pentekosta ity koa no anasiany Jesosy tsindrim-peo matanjaka ny afarany ho an'ny mpianatra, lazainy aminao koa de ny hoe ny tenin'Andriamanitra no manolotra fifaliana. Izany zavatra izany ho izy de efa nolazaiko taminareo mba ho aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo. Ny tenin' Jesosy no manolotra fifaliana. Rehefa mijery ny Jaona toko fa 20 sy 20 isika de izao ny rehefa maty Jesosy de niafina ny mpianatra nihidy-trano, ny mpianatra Jesosy manontolo satria natahotra ny Jiosy sao vonony koa. Fa rehefa nanatrika Jesosy de indro fa tonga ny fifaliana, ary ao indrindra ny tenenan Jesosy ho aminao ny fiadanana. Ary ny fanatrehan Jesosy indrindra no manolotra fifaliana, izy ilay tena voaloboka. Izay tsy miaraka am' Jesosy de indro tsy manana fifaliana. Fifaliana inona ity? Io fifaliana io matetika dia tsy mandeha lalana, ary disy fandray ny olona ankehitriny na ny kristianina azy. Fa matetika ny fifaliana dia fifaliana mikakakaka miaraka amin'ny fisotroana zava-pisotro mahamamo, zany no eritreretin'ny olona fa mampifaly. Eny manao zavatra izay fiaraha-misakafo lehibe, tsy de ratsy ho azy zany, saingy izao ny zavatra asiana tsindrim-peo am'zany. Tsy misy tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no manolotra fifaliana satria izany no manafaka atsika amin'ny fahotana. Ka raha miteny isika hoe fifaliana de tsy hafa fa noho ny amin'ny nataon'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana indrindra no manolotra fifaliana ka hananantsika fanantenana ny am'izao fiainana izao. Tsy hafa am'izany ny zavatra heverin'ny Paoly apôstôly am'izay nilazany manao hoe mifalia
hoy izao indray mifalia fa na de tany amponja aza ty pôly apôstôly ity tamin'ny fotoana nanoratany taratasy ho an'ny filipianina de endry fa manana fifaliana izy satria Jesosy Kristy voaomby tamin'ny hazo fijaliana ka mitsangana tamin'ny maty de izao manolotra fifaliana ary zany tenin' Jesosy izany no ananana fifaliana am'izao andro pentekosta izao. Noho izany mankalaza ny fetin'ny pentekosta isika amin'ny fomba ahoana mba azonao fifaliana? Amin'ny fomba ahoana ny ankalazanao zany pentekosta izany? Ao am'izay tenin'Andriamanitra indrindra, ao am'izay firaisana am' Jesosy indrindra, ao am'izay fiombonana am' Jesosy indrindra no anananao fifaliana ka hankalana ny fahotana fa iainanao amin'ny fahamasinana amin'ny tenin'Andriamanitra. Azagaga ianao raha tsy mahomby malazo ara-panahy satria misaraka am' Jesosy ianao. Jesosy ilay tena voaloboka, izy no manadio, izy no manolotra fifaliana ary zany koa ny fanantenantsika amin'ny androm-piainantsika rehetra. Koa dia engane ny pentekosta izay diavintsika sy atrehantsika amin'ity tontolo androandroany ity, eny ny androm-piainantsika rehetra dia ho fiainana feno fahadiovana ho lavitry ny fahotana fa miombona amin'ilay tena voaloboka isika ary andro ananantsika fifaliana indrindra amin'izay aveloma ny azo fijaliana ao anatin'ny fotsika satria rano nalatsaky Jesosy ho anao. Izy no ory sy nijaly ary maty kanefa dia isika indrindra no mahazo fifaliana mba hananantsika ny fiainana mandrakizay. De voninahitra ny eo an'Andriamanitra raisanaka ary fanahy masina izay fazatra amin'ny taloha indrindra ka mbola ho azy mandrakizay. Amen.
ampio izahay ankehitriny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy noho ny fanahinao masina mba hitehirizanay ny teninao amin'ny fo madio, hitomboanay amin'ny finoana mba hiatsara isan'andro izahay amin'ny fitondrantena masina, ary ny teninao anie no hitokianay na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana. Amen. Chianaci di tu